Mitoy ny fampafantarana ny lamina hampirindra ny fiarahamonina eto Antananarivo, mitoy amin'ny fanomezana fampiofanana ny ireo mpitondra sarety izany. Fampiofanana niompana tamin'ny fampafantarana ireo lalàna mifeny fivezivezen'ny sarety eny an-dalambe. Ny fitondran-tena tokony ananan'ireo mpitondra sarety, ny feheza mitsipika munisipala misana ny fikolom-pahasalamana, ny signalisation routière sy ny lalàna mifeny fifamoivoizana, ny fampafantarana azy ireo ny votoatin'ny karatra sy ny badge numerika. Ny fitondran-tena tokony ananana amin'izay mampitarika sarety anazy, mba ho lavitra ny fitenenan'ny olona hoe mpitarika sarety sanatria mivava maloto, mpitarika sarety sanatria mivava tsy manaja olona, mpitarika sarety sanatria mivava voretra. Izay zany no eviten'ny commune urbaine Antananarivo, fa tena hoe mpitarika sarety mendrika, mpitarika sarety manaja ny lalàna, mpitarika sarety mahay manaja olona, mahay miresaka aman'olona ary mahay manaja ny lalàna mifeny fifamoivoizana. Natomboka tamin'ilay tompo sarety zany le fanofanana satria tsisy dikany ny ataontsika hoe communication entre an'ilay tompony sy mpitarika raha tsy hain'ny tompony ny lalàna mifeny fifamoivoizana. Raha tsy ivona nanomboka tamin'ny ity volana desambra ity ny fizarana ireo karatra numerika ho an'ny tompo-tsarety mba ahafahan'izy ireo manao ny asa fitadiavany. Nomena ny badge numerika ihany koa ireo mpitarika sarety mba ahafahana manara-maso sy mamantatra ny momba azy ireo sy ny sarety izay hoentiny.